Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Voafidy nomena ny Fanahy. Voafidy nomena ny Fanahy. Isaia toko faha-44, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahadimy. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Fa ankehitriny dia mihainoa ry Jakoba mpanompoko, sy ry Israely izay nofidiko. Izao no lazain'i Jehovah izay nahary anao sy namorona anao hatrany am-bohoka sady mamonjy anao. Aza matahotra, ry Jakoba mpanompoko, ary ianao, ry Jesorona izay nofidiko, fa handatsaka rano amin'izay mangetaheta aho, ary riaka ho amin'izay tany karakaina, eny, handatsaka ny fanahiko amin'ny taranakao aho, ary ny fitahiako ho amin'ny terakao. Dia haniry eny amin'ny ahitra, tahaka ny hazo malahelo eny eny anilan'ny rano mandeha ireny. Ny anankiray hilaza hoe, An'i Jehovah aho, ary ny anankiray koa hankalaza ny anarako hoe Jakoba, ary ny anankiray koa indray hanoratra amin'ny tanany hoe, An'i Jehovah, ary ny anarany hoe Israely dia hotononiny amim-panajana. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Voafidy nomena ny Fanahy, Jakoba na Israely, antsoina koa hoe Jesorona, izay entina anambarana ny fifidianan'Andriamanitra an'i Jakoba, na i Jakoba ara-nofo na ny fiantsoana azy ara-panahy ka nisalorany anarana vaovao hoe Israely no antsoina eto. Fampanantenan'Andriamanitra ny amin'ny andatsahany ny Fanahy Masina ho amin'ny Jiosy izay toy ny tany karakaina, ho an'ny Jiosy izay toy ny any an'efitra tany am-pahababoana, izay tsy misy ianteherana, tsy misy ifikirana intsony. Ilay faneken'Andriamanitra tamin'i Jakoba no ampahatsiahivina sy averina indray fa mbola tazomin'izy Andriamanitra amin'ireto taranaka aty am-pahababoana ireto, ka dia indro Andriamanitra hamelombelona ny fanahiny, handatsaka ny fanahiny amin'ireo izay noana sy mangetaheta, ary dia ho tonga anarana fiderana an'Andriamanitra izy. Ireo vahoaka izay trotraka sy reraky ny fiainana dia hanana fanantenana vaovao indray hiala amin'ny tahotra sy ny tebiteby izay namatotra azy. Ny Tompo mihitsy izay manolotra ny Fanahiny no miteny hoe, Aza matahotra. Eny, tsy vitan'ny hoe aza matahotra fotsiny fa dia indro hisy fiainana vaovao, fanantenana vaovao no hiainan'izy ireo. Anarana vaovao no isalorana, anarana izay ampa amerenan'Andriamanitra amin'izy ireo ny fanekena. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, vao omaly isika no nandinika ny fifidianan'Andriamanitra hatrany am-bohoka. Hamafisina tamin'i Jakoba izany eto, ary ampahatsiahivina ny vahoaka jiosy izay monina any am-pahababoana. Io Andriamanitra izay efa nifidy ny razana tany aloha io no mametraka ny anarany sy ny Fanahiny Masina amin'ireto vahoaka vaovao ireto ka mamelona ny fanantenana amin'izy ireo indray. Io Andriamanitra izay efa nifidy hatrany am-bohoka io, io no mampahatsiahy ny fitondrany, ny anarany masina amin'ireto vahoaka ireto. Dia hitantsika eto fa anarana vaovao ankalazana an'Andriamanitra, ny andininy fahadimy dia miteny hoe, ny anankiray hilaza hilaza hoe an'i Jehovah aho, ary ny anankiray koa. Hankalaza ny anarana hoe Jakoba. Ny anankiray koa indray hanoratra amin'ny tanany hoe, An'i Jehovah. Ary ny anarany hoe Israely dia hotononina am-panajana. Midika izany fa tsy manatsoaka ny fanekeny Andriamanitra. Midika izany fa ilay Fanahy Masina izay nomena an'ireto ireto vahoaka voafidy ireto dia fanahy mahery ary ihany koa fanahy izay manala tahotra, fanahy izay mahatonga azy ireo ho vaovao eo anatrehan'Andriamanitra, eny fanahy izay mampahery sy mampatanjaka azy. Izany anie no notenenin'i Jesoa Kristy ho antsika fahizay e. Izay rehetra nandray Azy hoy Izy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Ilay olom-baovao ao amin'i Kristy no manana an'io Fanahy Masina io. Ilay manana ny Fanahy Masina no tonga mahery ka tsy manatahotra, araka ny teny voasoratra ihany manao hoe fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo ka dia ho vavolombeloko ho Jesoa Kristy. Ry havako, isika izao no Israely vaovao, Jakoba vaovao nomen'Andriamanitra ny fanahiny, ary fanahy afaka miasa, fanahy enti miasa, fanahy manala tahotra, fanahy izay mahatonga antsika hiaina amin'ny maha olom-baovao antsika. Ilay fifidianana nifidianan'Andriamanitra an'i Jesoa Kristy ho Mesia no nahatonga azy niteny hoe, Ny fanahin'i Jehovah no ato amiko, satria efa nanosotra ahy hitory teny soa mahafaly amin'ny mpandefitra izy, hanafaka ny nampahoriana. Ilay fanahy masina tao amin'i Kristy no nahafahany mitondra fanazavana tetỳ amin'izao tontolo izao, ary izany no nahatonga azy tsy hanatahotra na dia ny hazo fijaliana aza, ka dia nahavita asa maro, nahavita asa mafy, nahavita asa betsaka, ny asam-pamonjen'izao tontolo izao. Izany koa ry havako ankehitriny no hitarihan'ny Soratra Masina antsika, fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika, fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Mpanompo nomena ny Fanahy Masina, ka mpanompo afaka miasa mahery amin'ny anaran'Andriamanitra ilay efa niantso sy nifidy azy. Aza matahotra, hoy ny Tompo, fa mpanompoko ianao izay efa nofidiko. Koa mahereza, matanjaha eo ambany tana-maherin'Andriamanitra, eo ambany fitarihan'ny Fanahy Masina. Koa andeha àry, ry Israely vaovao, hiaina amin'ny fifaliana, amin'ny fitiavana, ny fitondran'Andriamanitra antsika sy izay efa nifidianany antsika hatrany am-bohoka. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo ô, misaotra Anao zahay. Misaotra fa nomenao ny anaranao, nomenao ny Fanahinao Masina, mampahery anay, mampatanjaka anay, nomenao ny Fanahinao Masina mba hahatonga anay tsy hanatahotra amin'ny fitoriana ny filazantsara. Misaotra Tompo ô. Fa ankehitriny izay dia mitondra am-bavaka manokana ireo kristianina rehetra, samy nantsoinao, fiangonana vaovao, Israely vaovao, kanefa mety misy manana olana, misedra zava-tsarotra, vao avy nandalo fahoriana, misy ireo izay tsy salama, misy ny manana olana ara ara-tsakafo sy ara-bola entinay eo anatrehanao. Tompo ô, mba miahiry re ny vahoaka mino Anao. Amin'ny anaran'i Jesoa Tomponay. Amen.